Fanisoram-potaka no natao ny ministry ny fanabeazam-pirenena manoloana ireo resabe mandeha amin'ny tambazotran-tserasera raha ny fanambarana natao ny fikambanana Sofia Amray Androany tetsy amin'ny Live Hotel Andavamamba ny andinindiny avetrany. Tsy resa-jazana adentsena ny fitondrana firenena ka ilazana izao antsangatsiamanorana rehetra izao amin'ny tambazotra tiankanaovana azy. Manana ny asiny ny andrim-panjakana toraka izany koa ireo voatendry tantana azy. Manoloana ny fanalambaraka ny andrim-panjakana mpanatanteraka tamin'ny alalan'ny fanisoram-potaka natao tamin'ny ramatoa Andriamanana Iaritsambatra ry Jesoa Josoa, ministry ny fanabeazam-pirenena sy ny fampianarana teknika sy ny fanofanana arakasa. Izay zanaky ny faritra Sofia dia manao izao fanambarana izao. Foananay tsy misy fepetra, nietsika mitory fahasahiana na mpanjaka ny marina sy ny rary miaro ny hitsiny entiny zanakay ity manatanteraka ny didy napetraka. Amen. Fotoana fo izao no nanindrena azy ary ato anatin'ny fotoana fiboany na dia voafetra aza ny fahazahoana mivezivezy tsy nitsahatra ny nanateraka iraka izy ka nitodika ny faritra Tsinanana, faritra Matsiatra Ambony, mialoha ny azona ny faritra Betsiboka, Boeny ary Sofia farany teo iny. Tsy mitondra tanampolo izy amin'izany fa mizara fitaovana toy ny boky sy ny rakibolana enti-manatsara ny fampianarana. Manamarika azy ihany koa ny fizarana ny pedagogia enti-mampita ny fahalalana. Tonga eny ampelatanany mpampianatra voafantina taminy ny kontrat andihany fa enina izay fanatanterahana tao amin'ny fotoana foy ny fampanantenany filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina. Na mpiavaka ity zanakay ity koa fehim-piaramonina tsara ananany izay hitataratra tamin'ny firotsahany an-tsehatra amin'ny fanatanterahana didy farany amin'ireo namana nodimandry taratry ny fanabeazana azony izany. Tsy ferany izay zatra ny lalin'ny rininy ka fahavaratra avy ny hanao hitsin-dalana na manao ririnin-dasa tsaroana ka hamerony ireo fomba ratsy fanao dia ny famonganana ny zanaky ny faritra Sofia mitantany eo andraikitra io. Efa nitranga tamin'ny teo aloha izany ka mbola averina amin'indray raha sinay hoadidy tompoko ny ara-manatosa aminy ny fanarahany nataony tamin'ireo nanendry azy na eo aza ny fandavana ireo fanendrenam-piara-miasa izay natolony. Mety ho zarazarainy finoana ny safidy politika ary ny distrika ny zanaky ny faritra Sofia fa atambatry ny soiombonana sy tombontsoany be siny maro ary indrindraindrindra saro-piaro amin'ny fiandrian'ny faritra ka mijoro sy miray hina anohitra ny antsonjay. Natomboka tao mahajanga izany fiaramientana izany tamin'ny 25 Febroary lasa teo tamin'ny alalan'ny bonane fihavanana atohizana amin'izao fanambarana izao ary hiseho amin'ny endriny maro.